Manolotra ny arahaba tompoko. Any amin'ny maherin'ny 300 kilometatra atsimon'ny Taolagnaro no misy ny foiben'ilay rivodoza Onde. Tsy atahorana hiverina eto amintsika intsony izy fa hanohy ny diany mianatsimo somary atsimo atsinanana. Noho ny fisian'izy io ao atsimon'i Madagasikara ao dia ho mora kokoa ny fiforonana oram-baratra any amin'iny faritra atsimon'ny Nosy iny. Raha tazantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana izao ihany koa dia misy an'ireto tangoron-drahona ireto ao amin'ny ilany avaratra atsinanan'ny fari-dranomasina misy antsika. Ao araha-maso akaiky izy io fa any ho any amin'ny fisasahan'ny herinandro na any ho any amin'ny manomboka ny zoma any no hita misongadina kokoa izay fivoarana izay. Araho hatrany ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ary ny vinantoetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Azo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Vatovavy sy Fitovinany. Ho maloka ny andro amin'ny ankapobeny, mety hisy ihany ny herijika hisiana orana tandrifin-drahona indrindra ny vao maraina any amin'iny faritra Anosy, Androy ary Atsimo Andrefana iny. Misava miandalana ihany moa izay rehefa misandratr'andro. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ary hianoka ao anatin'ny masoandro mibaliaka avokoa. Raha ny tolakandro kosa indray dia hahazo orana tandrifin-drahona mety haran-kotroka indraindray ny any amin'ny faritra Atsinanana, Alaotra Mangoro, Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, miitatra hatrany amin'ny faritra Anosy, Androy, Atsimo Andrefana ary mipaka hatrany amin'ny tapany atsimon'ny faritr'i Menabe. Andrahona, mety hisy ihany ny herijika hisiana orana tandrifin-drahona indrindra amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina ho an'ny afovoan-tany miitatra hatrany Sofia. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona mitsitokotoko. Ny vinan'ny maripana indray manodidina eo amin'ny 15 hatramin'ny 29 degre ho an'ny afovoan-tany, 24 hatramin'ny 35 degre morontsiraka atsinanana, 22 hatramin'ny 35 degre ho an'ny ilany andrefana. Saiky misy fiakarany avokoa ny maripana ambony indrindra manerana an'i Madagasikara. Mety hanainga hatramin'ny 37 degre mihitsy aza izany any amin'ny faritr'i Sofia sy Betsiboka. Ny vinantoetry ny andro, ny alarobia kosa indray dia ho maina aloha amin'ny ankapobeny na andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefana. Andrahona ihany koa amin'ny ankapobeny ho an'ny tapany avaratry ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana. Ny faritra hafa moa dia miandrandra orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka avokoa. Ny vinan'ny maripana tsy dia misy fiovana misongadina fa 14 hatramin'ny 30 degre ho an'ny faritra anatiny. 24 hatramin'ny 35 degre morontsiraka atsinanana ary 24 hatramin'ny 35 degre ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa tafakatra 36 na 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'iny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Ny vinantoetry ny andro, ny alakamisy ary namaranantsika azy sahady dia azo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana, mety hitatra hatrany Alaotra Mangoro. Mety arahan-kotroka moa izay orana izay indraindray any amin'ny atitaniny ny faritr'i Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana, mihitatra hatrany amin'ny faritra Anosy sy Androy. Ny faritra hafa dia hifandimby ao ny rahona sy ny masoandro na dia somary ho maloka aza moa ny andro amin'ny ankapobeny any amin'iny faritr'i Sofia sy Diana iny. Raha ny vinan'ny maripana indray dia eo amin'ny 14 hatramin'ny 29 degre ho an'ny afovoan-tany, 24 hatramin'ny 35 degre morontsiraka atsinanana ary 24 hatramin'ny 35 degre ho an'ny ilany andrefana. Manainga 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Menabe, Betsiboka ary Sofia. Dia izay indray vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.